Tamin'izany andro izany hono dia variana nandranitra ny vavany tamin'ny tany teo ny akohovavy. Ao ireo milaza fa mikaroka sakafo izy, kanefa izaho kosa dia mahalala fa mitady ny fanjaitran-drapapango izy io. Fa avy aiza izany fanjaitra izany hoy ianao? Aza manahy fa mbola ho tantaraiko anao izany indray andro any, fa ny anio aloha dia tantara hafa no tiako zaraina aminao. Raha variana nanao ny lahasany teo ny akohovavy dia nisy vintsy nanidina ka nipetraka niteronterona tery ambonin'ilay hazo kely teo anoloany. Nisiotsioka teo Ravorona dia nanantsafa an'ilay akohovavy hoe, Nahoana ianao no manan'elatra fa tsy manidina? Dia namaly ny akohovavy hoe, Tsara kopaka ianao ka manidina, fa izaho kosa tsara dia ka dia naleoko mijanona ety. Izaho no manidina, hoy ny vintsy, dia tsy ditrako fa fitsimbinako ny aiko. Be mpanenjika mantsy eny ambany eny, indrindra fa raolombelona. Tsy hamono ahy izany ireo, hoy ny akohovavy natoky tena, fa ny vadiko aza no mpamoha azy ireo isa-maraina. Dia sady nikopa-kelatry Ravorona no nanao fara-teny hoe, Eny ary fa dia tsarovy aho rehefa manenjika anao izy. Andro hafa taty aoriana, sendra nandalo teo amorom-baravarana ny akohovavy no nandre ny tao an-trano niresaka ka henony tamin'izany ny tenin-dramatoa tamin-drangahy hoe, Efa ho avy ity ny fety rainy fa ndeha ho vonoina ny akoho fa tsy misy kabaka ao. Poa toy izay, lasa nandositra ny akohovavy ka niery tanaty kirihitra tsy ahita-mitsinjo. Dia teo rangahy nihodinkodina eraky ny tanàna nitady azy fa hariva ny andro, reraka ny tenany fa tsy hitan'ilay notadiaviny. Nony tonga iny ny ampitso maraina dia nanantona an-dRavorona ilay tambavahoana. Tena tsy nampoiziko izy fa saika nataon'ireo loaka aho. Izay ilay efa nahiko, hoy ny vintsy namaly azy, fa ny kibo tsy mba lamosina ka tsy azo odia tsy hita, ary ny hanoanana tsy ahalalana namana. Koa inona ary izany no ataoko fa izaho ity tsy afa-manidina fa tsy nahandry ny andro zoma? Dia nandinidinika teo Ravorona ka rehefa ela no nandanjainy dia hitany ihany ny marina. Izao no izy, hoy izy, manomboka izao ianao dia manatodiza isan'andro fa rehefa hitany izany dia hisaotra anao indray izy. Dia iny ny akohovavy nitsaitsaika namonjy ny fisoky rehefa avy nisaotra an-dRavorona ka nitombina teo ary tsy nety niala intsony. Fitoerana akoho tao an-trano ihany moa ny fisoko ka dia niharihary toy ny kary am-pamoloana teo ny akohovavy. Dia tamy rangahy naka azy indray andro ka gaga raha nahita atody. O reniny ah! O reniny ah! Fa inona indray e? Hay kay mikotrika ity akoho ity. Ko raha izany ihany, tsy aleo ny atody no hohanina fa ny akoho kosa velomina. Dia notanterahan'izy mivady izany ka homana atody isan'andro izy roa. Ary ilay akoho vavy kosa dia nofahanany katsaka sy vary amin'apombo ka sady naniry volo no nitombo nofo. Tsarovy fa na aiza na aiza misy anao, na inona na inona ataonao, tsy azon'olona vonoina na soloina ianao raha mbola manan-katolotra. Angano angano, arira arira.